Vaky mpitaratra. Andrenesanao an'i Solofo, Hery, Mbola ary Aina. Miandry a! Raiso kely ireto entana ireto. Ho avy e! Toa alina be fa maninona? Ka lavitra ny lalana ko. Ka nisy tôbila nanatitra sa nandeha taxi? Nisy ka, nisy tômobila nanatitra ahy teo. Ao, ao, raiso aloha ity. Aiza ny vovoka eny aminareo fa nga dia tena ambanivohitra be le toerana? Ah, se nga ahoana? Tana any zany. Zany no tena hoe dezaka. Za koa nefa tsy nanam-po hoe ho avy izao alina izao nareo heveriko hoe rahampitso. Harerahana izany. Ia, Ho hay tokoa izany vovoka e! Aza kopahana ato. Mamovoka ry dada fa aza kopahana ato fa soro moramora fotsiny a. Ao aloha esorina tony mba hiala ny zokinjokiny e. Tsy maintsy handrehitra afo hanaovanareo rano indray izany aloha. Efa nisakafo sa? Ie, efa nihinana tany an-dalana ihany izay. Ay, dia rano fotsiny izany no atao aloha? Raha mba mety tokoa ry se dia mba anaovy rano aloha handroko e. Sady tena matisatisa ny vovoka mihitsy aho izany tsy mahazo aina. Sady ny andro efa somary manomboka ho ririnina an. Tsy vitanareo ny mandro amin'ny rano mangatsiaka fa aleo fanaovana izay. Andraso aloha jereko daholo le aiza daholo moa ny entako teo sao dia misy adino anaty tomobile, sakaosy an, kitapo, dia ny. Le kitapo kely nisy ny bodofotsy sy ny karazany aiza? Kitapo nisy, ah natambatra tao anaty sakaosy ny bodofotsy ka. Ie, ireo daholo kaika, ireo ihany ny hitako rehetra. Ireo mantsy ny anay varimbariana sy sarosaroka adino izay tokoa ko sao dia misy tavela. Ireo ka, ireo daholo ny entako. Ie ka nanakoana ny tany ary aloha e? Azo atao hoe fahombiazana ka. Misaotra ny Tompo be dia be fa tena. Manamarina ny teniny tokoa Andriamanitra amin'ny olona izay miara-dalana aminy. Fa zany ry se tena tany maizina. Any amin'ny mbola be dahalo be nga ilay ianareo? Ny dahalo aloha zay tsy nahita. Fa zany no tena hoe miseho mivantana mihitsy satana e! Hum! Amin'izany toerana izany. Ary tena manjaka mihitsy izy fa soa ihany fa tonga tany ny filazantsara. Ka olona firy moa zany no nandeha nanao tafika masina tany zany e? Betsabetsaka ihany ny iray fiangonana? Tsy dia tena hoe betsaka. 14 teo ho eo angambany. Ie, 14? Ie, zay mihitsy. Vitsivitsy zany ohatra no le isan-taona a. Sady ny le zokizokiolona ireny aby indray zao no nameno tany tany. Ray aman-dreny lehilahy daholo mihitsy fa nisy vehivavy vitsivitsy ihany. Fa misaotra an'Andriamanitra fa vita ihany ny asa. Marina izany. Dia mba nanao ahoana koa ny fiainan'i se teto? Shh! Mandreraka ilay mivarotra eto rehefa tsy eto nareo ka. Fa ahoana? Ohatrany hoe nareo ery no vidian'ny olona sy hohanin'ny olona eto. Vao lasa nareo dia lasa nanaraka anareo aby koa ny olona fa tsy misy mividy mihitsy, ny tanaka fotsiny izay eto. Aiza koa e? Tena marina e, ohatrany hoe nareo no hohanin'ny olona hoa. Sao dia mba se kosa no tsy mahay mandray olona. Shh, tsa resaka zany e. Ny sakafo dia tsy lany foana isaky ny amin'ny hariva fa dia ireny no hohanina ato. Mila ho leo mihitsy. Ô le zalahy tiako izany ve tsy faty antoka be ny antsika? Shh, ko atao ahoana ko? Dia ahoana ny masonkarena mba miverina ihany? Shh, ko tsy zarinareo ara ve mba tsy nidy ny tsena fa mba hoe mba ohatran'ny hoe mba niandriandry olona fotsiny teto no natao izany ko. Ka na izany ary tokony mba hisy tombony ihany fa dia hiasa maina fotsiny ve? Ka efa sakafo ny tombom-barotra ko inona? Tsy maintsy. Oh le zalahy ty hanimba tsena ihany anie izany raha izany e! Tsy maintsy mitady vola kely Na ny tsy fetezana izao ny fieritreretako an, any amin'ny qualité ny sakafo no ovainareo. Ohatran'ireny fanaovanareo azy ireny ihany ko. Nga misy zavatra hafa fa ataoko efa Dia fantatra ny inona no zavatra tsy tokony atao? mahatonga ny olona tsy hihinana? Zko zay no mahatonga miteny hoe nen'le olona ve hanina no hanina sa le mpivarotra e? Mahagaga tokoa anie izany e! Dia izay no saika teneniko teo fa tsy tsemanareo ihany aho, ny lany izao masoko harena fa mila ampiana kely, misy vola ihany eo fa ohatran'ny tsy mahazo entana amidy rapide intsony. Eh, tsy maninona ary e! Zay aloha fa andreto hafa ary aho fa maika andro ny andro miha-alina ihany. Dia hono hoa? Hum. Mividy kena an-dRabri ohatra mbola misy tsy voalohanareo faraparany teo izay a! Marina tokoa izany. Dia ahoana hoy izy? Nga tonga teo izy? Ie. Lazainy fa hoe rahampitso izy tonga vao maraina be eo koa izay hoe ndraso aloha aho fa voaresako izy raha ohatra ka tonga. Adinoko koa ny nanafatra an'i Se. Marina mihitsy mbola misy vola ny aty amintsika. Kay dia rahampitso izy izany miverina eo dia mifampiresaka eo nareo e! Fa alao anao an'ilay rano aloha fa lasa alina be indray. Efa te hatory ihany. Elaela izany Dadafara a! Ahoana Rabria? Salama tsara. Fa taiza foana nareo? Tsy hita fa mbola nanao ny asan'ny Tompo e. Asan'ny Tompo? Marina izany. Fa inona aloha maresaka ankoatran'izay? Mandeha tsara ny varotra? Ka somary asa koa na amin'ity le fahavaratra manomboka ity na ahoana fa misy fiovana kely le izy e. Zany? Tsy hita moa fa aminay mpanao hotely tony anie sarotra ihany e. Misy namana zay manao indraindray izy manao kivazivazy zary tenany zany nefa ohatran'ny toa marina le izy, hoy izy hoe manaonao foana ohatran'ny mpanao hotely hono, olona tsy hita no androtsaham-bary. Misy fahamarinany ihany zay, fa ny fahavaratra ange mety mandalo fotsiny e, fa Zay aloha marina, kelikely eo enga anie. tonga ny fararano, nareo indray ary no tsy maharaka. Marina aloha zay e. Fa miaritra kely e. Ohatrinona moa le reste nao aty aminay tokoa fa ny resaka an'izay miandry? Ie, mbola misy reste eo amin'ny 2100 eo le izy. 2100, le carnet koa mantsy ohatran'ny tsy hitako anie le carnet anay iny e. Iny e, aa, tsy haiko anie mifampatoky e. Ka na izany ara le fitadidiana indraindray sao de na ianao no voa na zay no voa. Aa, tsy haiko zavatra olona fa melona ange e. Marina zany ka. 2100 mihitsy. 2100 tena zay le izy e? Zay mihitsy le izy. Ny tsaroako fotsiny aloha ohatran'ny hoe 1000 mahery kely tokoa e. Ao fa dia ho apetraka ao izay izany e. Ie. Dia mety ve raha mba ohatra hoe tsy mena androany fa rahampitso? Satria araka izay teneniko anao izay hoe ny tsena izao somary miadagadana. Dia nefa rahampitso maraina izao hanao versement an'olona dia ahoana? Ahoana re izany e? Dia mba miangavy kely any amin'ilay olona any ianao e. Hoe mba misy reste kely koa ny azy. Dia maraina be zany fa le olona koa anie sarotiny Tsy maninona ary e, tsy maninona ary e. Hainao ihany vola zany tsy mampihavana zany. Aa, tsy maninona ary e. Dia zao dadafara. Aa. Misy henakisoa vaovao any. Kay, tondrao a. Fa zao a, le izy aloha mamay a. Maninona? Efa teneniko mialoha zay, mamay le izy. Zany hoe. Rangahy ty e. Ataovy moramora aloha fa sao de ny rindrina ange mety manatsofina ihany e. Mamay ilay izy fa sady mora. De ohatrinona ny kilao amin'izany? 7000 fotsiny. Mora be e! Ataoko mora be izany, fa maninona? 7000 izany ve de mora aminao nefa lazainao mamay ilay izy e? Ohatray! Ny henakisoa ange amin'izao 2100 e, efa manana tompony 5000. Raha 5000 de haka? Aiza kosa moa ss. Mba saika samy saika moa fa 7000 no mety e. Ss ka zao koa anie le izy varotr'omby anaty ambiaty mbola tsy fantatra ny qualité ny hena tsara ve sa ahoana sao de hena marary zany. Hatramin'izay nanome hena tsara ho anao de de tsy tsy hifampatoky zany tsika hein? De ahoana re zany e? Mety zany. Ataovy 5000 zany moa ko efa mamay ko. Sao de handoro anay koa ny mamay anao. Aa. Tsisy atahorana zany fa efa fera milamina io. Ka sao dia saringodringotrako zay anie leo an'ity miakatra tribunal ity. Efa mpiady daholo ny akama rehetra an. Tsisy atahorana zany dadafara. De mba ataovy an'izay 5000 zay moa ary. Sy 6000 raha. Alaiko daholo zay hoentinao eo na firy kilao na firy kilao. Efa antsasa-bidiny nge zany e. Raha tsy mety an'izany ianao dia mividiana amin'ilay 2100 ihany ary. Raha Ianao ihany ity koa dia tsy mba azo idiam-barotra mihitsy. Efa tonony izany. Ahoana mety? Dia misy firy kilao izany any? Bobaka be aoko. Izay ilainao misy daholo. Misy hatrany amin'ny 40 kilao izany? 50 kilao mahery ary. Zany an? Eh. Aleo anah daholo rangah zay e. Sady zay manana congélateur aho, afaka hitehirizana azy. Raisinao daholo e. Tsy maninona. Fa zao nefany an, ny fandoavana azy ny anay de ohatran'ny mahazatra ihany fa sao de ianao mieritreritra hoe gros lot ty de handray vola be koa ianao. Isan-kerinandro ihany ny any ny fandoavam-bola. Hitanao fa olona mandoa 1000 sy 2000 no miditra eto fa tsy misy hoe vola be indray mitotona. De izao ary an. Ty resaka ty zany tsy mipika aloha i Dadafara a. Eny e, Sao manko de rehefa tonga any aoriana de vadianao aho de. Inona moa ny ivadihako aminao e? Ataoko afera iraisana ity zany, ko samy fivelomana no tadiavina. De manaraka izany koa le izy hena bebe ihany mba ataovy an-taratasy tsara le. Eny e, soratantsika amin'ny carnet ohatran'ny hatramin'izay ihany io fa aza matahotra ianao. Raikitra zany. Dia inona masaka ao fa tena noana ny zaza any e. Hay, misy henakisoa sy anana ao, henakisoa sy tsaramaso, henakisoa sy voanjobory, dia hen'omby sy anamamy. Zay daholo ve ny misy? Ah, ie misy trondro kay moa fa za koa variana. Zay manko, za efa leo henako tsy. Dia ahoana? Trondro ritra ve sa inona? Ie, trondro saosy ka. Ao ary mba anaovy dia asivo lasary voatabia iray. Eny ary. Zily a! Vary iray! Dia mba ataovy antsasa-be dia. Hay, inona koa ary ity andrabry ity? Haingakaingana e! Ie, plat letsy fa inona ary ity e? Nandalo kely aty aminao aho Rabry a! Fa misy inona? Ah, saika hanao commande-na hena aho. Dia mila matotra tsara anefany a. Zany a? Ie. Fa angaha nahazo cote tsaratsara indray? Nahita mihitsy tsika. Tena mba mety ny tsena. Mandritra ny herintaona ilay izy. Herintaona be izao ve? Hitan'i Rabry ireo mpanao lalana vao tonga aty amintsika ireo. Le Colas ve izany sa inona? Izany tokoa ve moa tsy haiko e, tsy haiko izay anaran'ny zareo ireo fa le mpanao lalana vao tonga ireo le hoe hanatsara ny tanàna. Ie. Dia ireo izany an no nanao contrat tao amiko tao mandritry ny herintaona, dia efa raikitra ilay izy. Hay ve? Dia izay nandehanako aty aminao hoe mila ampitomboina izany ny henako. Mety izany ka. Dia ampitomboina firy? Ampiana 5 kilao isan'andro. Isan'andro? Ny henakisoa izay a! Hay! Ny henakisoa izay dia ny ny hen'omby mety ohatr'izay koa angambany. Eny e, tsy maninona fa atao tsara fotsiny ny fanarantsika e. Izany hoe 15 kilos isan'andro eo izany ny henakisoa no ilaiko a! Hay moa! Tsy azoko tsara ilay izy. Raha privé ao tsara e! 10 kilos ilay famomenao anà ireny, Ie, ilay dia mahazatra ampiana iny. 5 kilos isan'andro. 15 kilos izay. 15 kilos ny kisoa dia ny hen'omby 10. Mazava tsara ka. Azonao? Ie, tena mazava tsara. Andraso aloha e. 15 kilao ny henakisoa, dia 10 kilao ny hen'omby. Isan'andro izay a? Isan'andro izay. Na alahady ary a? Izany ve? Ie. Fa nareo tsy mivavaka alahady? Tch! Tsena be izao ve Rabry, vavaka foana rehefa tonga ny fotoana e. Aa, ny andro anankiray mba natokana hivavahana kosa moa e. Eny e. Ka rehefa occasion ohatr'izao angaha izany misy adin-kevitra e. Eny e. Tsy maninona fa. Fa Rabry ity ve hiasa sa tsy hiasa e? Ahoana moa no tsy hiasa fa mba ina ange mba fanontaniana fotsiny iny e. Za manko gaga saika hitady mpamatsy hena hafa aho. Dia manomboka oviana izany ilay izy? Manomboka amin'ny latsinainy. Hay! Ie, tena misy tokoa any. Fa zao, misy hevitra anankiray ity raha mety aminao an. Misy henakisoa any misy arrivage vao tonga. Fa ilay izy mamay aloha an. Mamay. Mamay e, zany ve tsy azonao? Inona ity mamay Rabry a? Somary moramora ihany aloha e. Ohatran'ny somary maizimaizina ilay izy. Inona? Zay hoa. Halatra ve zany e? Eny e, zay ahazoanao azy tsy maninona fa aza atao mafy fotsiny ny resaka. Fa dia izao nefa ny vidiny an, 6000. Eh Rabry a! Raha resaka maizimaizina izany aloha hidaboka any, za tsy mila. Ohatray. Raha mandray an'izay nge ianao, izany mba manampy anao e. Tena avo sasa, avo sasaka mahery ny tombom-barotra azonao. Eh, na izany ary ko, tsy miditra amin'izany a. Sady amin'izao herintaona be izao a, mety tonga dia maoka tena quatre-quatre be nareo. Rabry ve mahalala teny gasy sa tsy mahalala e? Na 3000 ary ny kilao anenanao ka hena maizina izany a, za hoa tsy mila. Hay. Aleo atao amin'ilay normal izany ka. Safidinao ihany io ko. Ka ahoana moa izany ny ahalalako hoe ity ilay normal dia ity ilay tsy normal? Sao dia ilay ilay zavatra maizimaizina ihany no mody aterinao aty amiko nefa ny vola, vola be ny alainao. Izany izany normal izany sady tena hena tsara izany a. Izao fotsiny ny teneniko a, aleo tsika sy ianao manao contrat taratasy mihitsy fa tena ohatran'ny tsy mety amiko izany a. Raha hiara-hiasa amiko ianao. Hatramin'izay ve ny Ah, fampatoko dia izao. Mampatahotra an'ahy izany zavatra resahanao izany. Toa lasa mahita an'ity hena maizimaizina sy n'inona sy n'inona ity. Orzel. Inona e? Inona indray ity taratasy hafa ity? Ah, za aloha tsy mahavita Rabria. Rehefa tsy hanao taratasy ianao dia mijanona. Izay. Mpivaro-kena be dia be ireo. Eny ary tsy maninona ary. Dia manomboka alatsinaina izany an. Ny ahy hena misy tampon ny ilaiko. Izay izany. O ry dada, fa inona ity ataonareo e? An? To, to, to mandraraka rano eran'ny trano. Iny iny tavoahangy kely iny. Mangina hoa. Mangina. Misy dikany ny zavatra ataoko fa tsy zazakely aho. Jereo koa ny tananareo efa hitsonika eny amin'ny daholo ny tain-dakozia rehetra rehetra iny, atao inona jiro? An? Tsy azon'i se mihitsy ny zavatra ataoko, mangina fa ho hitan'i seho ihany ny vokany. Ah, Zavatra matotra ity ataoko ity. Dada, tsy manaiky aho raha tsy hazavanao ny anton'izao zavatra ataonao izao, sao dia heverinao fa zazakely ary aho. Inona ity ataonareo ity? Tsy hitan'i se ve fa misy mpialona anie tsika e? Tsy maintsy mba manao fiarovana ihany amin'ny fiainana. Fiarovana? Sady fandrohitana ry se ty ny mampandeha ny tsena ny fiarovana antsika amin'ny zavatra tsy mahomby ataon'ny hafa. Ndre kiaka io. Tsika anie misy concurrent eto e. Tsy hitan'i se ikala zelona io. Manao fanafody gasy nge zany nareo e! Fiarovana sy fandrohitana inona? Zany fanafody gasy zany dia azavaiko amin'se, ny olona mamosavy ny atao hoe manao fanafody gasy. Tsika tsy mamosavy olona fa fiarovana ny ataontsika sady mampandeha ny tsena ato. Dia inona fotsiny izany no alenareo any am-piangonana any e? Fa iza no mpiaro anareo? Mandeha tafika masina mila hita teto Madagasikara. Mbola manao an'izao fombafomba tsy fanta-piaviana izao. Sao dia mba Mba tsy mety ese moa kosa e, le an? teny hoe Andriamanitra tsy manampy izay tsy manampy ny tenany e? Inona tsara? Andriamanitra tsy manampy izay tsy manampy ny tenany. Rehefa rehefa mihetsiketsika ianao dia manampy anao azy Andriamanitra. Tonga ny fitahiana. Dia lasa manaonao foana ohatr'izao? Inona no mampanaonao foana an'izao inona? Ka avy aiza ireny zavatra nalainao ireny izany? Avy aiza taiza nangalanao Tany an'ireny amin'ny fanafody? olona nomen'Andriamanitra fahasoavana no nangalako an'itony. Olona iza? Tsy voatery ho fantatrareo izany. Izao no teneniko an'i Dada a! Za na tsy mpiditra am-piangonana ohatranareo aza, fantako hoe tsy tsy afaka afangaro izany fivavahana sy ody gasy izany. Efa miteny aho fa tsy fanafody gasy ny ataoko. Izany hoe tsy mamosavy olona e! Ka maninona raha mivavaka fotsiny dia vita e! Fa tsy mampiasampiasa an'itony zavatra rehetra rehetra itony e! Aa, matoa ataon'ny olona rehetra ry se mety a! Ka tsy ny kristianina kosa no manao fomba ohatr'izao fa nareo ihany e! Ohatran'ny lasa masirasira nareo raha izao. Tsy. Has! Le zalahy ty koa dia mba miana-kendry miseho Raha mbola mahay mihitsy. miara-mipetraka ato tsika mianaka dia tena tsy eken'ny saiko io. Dia n'inona zany? Ary ao fotsiny zavatra ataoko dia ho hitan'i se eo e! Za zao no teneniko Mangina ny fahendrena. Di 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 rano inona zany ireny dia inona sy inona no afangaro anatin'ireny Aiza moa ny inona sy inona. alalako fa rano tany amin'ny olona nomen'Andriamanitra Dia ho avy fahasoavana koa ny itony. poudre sy ny isan-karazany dia hisy bibilava tafiditra koa ato. Dia hanao zavatra eny anjoronjoro trano mba fantako anie ny olona manao an'ireny zavatra ireny fa olona tsy vanon-kolona e! Ka tsy tiako ho tonga amin'izany nareo. Mahita olona maromaro aho andevoziny io fa lasa lasa mivoaka alina mihitsy ny Ao aloha hiafarany. se fa maika hamotsy aina aho e! Aza be resaka eo. Dada tsy te hanan-dratsy aho marina e! Lasa hivoaka sasakalina nareo ny hiafaran'ny fiainanareo a! Tena marina izany fa tsaro dieny izao io. Aa tsisy an'izany. Ary raha izao ngamba mahafantatra ny mpiara-vavaka aminareo aho dia tsy afatako intsony mahitsiny. Aiza ny alalàn'i se na manao daholo ny olona rehetra io fa tsisy mahafantatra fotsiny tsisy mahita. Ka na tsy hitan'olombelona ry dada Andriamanitra ao tampony loha mba atahorana ihany a! Dia efa hatramin'ny oviana izany nareo nanao an'ity zavatra maizimaizina ity? Ka hatramin'ny olona izao anie ny zavatra tsy azon'i se e! Se dia tonga dia mikritika fotsiny. Jereo ny client rehetra rehetra fa latsa lasa atsy amin'ny kala zelina daholo. Dia inona inona ny vola hiditra aty amintsika? Dia ianao mieritreritra hoe vahaolana io? Hein? Dia io indray ny ampiverina ny olona ato aminao? Ka zay ny zay ny efa niresahako tany amin'le mpikarakara an'le izy ka. Dia zao ary ny ataovy anatin'ny lohanao fa potsero ny voamasiko fa vao maika ary ireo client kelintsika ireo hiala tato daholo. Ka raha tsy inona izy tiako. Zavatra mandaitra io efa misy expérience efa hita io. Hay, dia tohizo ary zany ko, za moa akory. Ao ampio kely aloha hamafy an'ity. Aa, za tsy mahavita an'izany e, vitao irery eo nareo, na mijery anareo ary mandreraka raha. Ao ary, miala ary andehanako fa aza mipambana eo. Amiko aty, aoka! Dada Tsimba? Ha, maraina ianao izany? Dia ahoana ry Lefara? Zao ihany ity Dada Tsimba. Fa mandroso aloha e, mandroso fa za koa toa mihanana ery mahita anao tapoka tonga aty amin'ny tsenanay ity sady sambasambany izany ko. Izany tokoa moa? Hum, faly mandray anao an-tanan-droa mihitsy. Ah, tsy dia mpandeha maraina ohatr'izao raha tsy androany ko. Eh? Hum. Ah, misy masaka angaha ao? Aza e! Vao eo am-piketrehana mihitsy izao Dada Tsimba. Aho anefa nieritreritra izao hoe hoe mba hisakafo maraina aty fa aho mantsy handeha ho any Ampohibary zo maraina. Kay, izay tsy dia manao sakafo maraina fa tonga dia ny atoandro foana. Kay moa! Fa soa ihany ianao aloha nandalo e. Ohatry ny. Tsy haiko raha mety le fiteny hoe nasesiky ny inona tonga tsy nantsoina nasesiky ny inona fa. Sesiky ny razana ko Zay moa le fiteny, mety ve aloha zay e? Mety zay, mety zay, sesiky ny razana. Ny antsika mantsy ny razana Reny no tena mpanoro lalana sy mpitari-dalana. Hay, tsy hay, zay aloha tsy fantatro e, tsy fantatro. Reny no milaza ny loza mety hisy ao. Reny koa no. Ka soa ihany ianao tonga. Ah, eh. Avia aloha ary eto, avia aloha eto dia miresaka kely tsika sady mbola tsy mivoa tsena. Eh, ah, mba misy inona Hitanao le ilay fara? le nandalovako tany aminao iny e. Eh. Tsy haiko raha tadidinao le hoe tsy mandeha ny tsenanay dia mba mila fiarovana. Dia izao no fandehany an, efa narahako daholo le zavatra nasianao natao, efa nafafy daholo le rano an. Le rano sy le vovoka. Le vovoka dia le natao aty atsikinany mbola aty izy izao. Sady mahery be le vovoka ny kala Ambohiparasy iny, iny zany tonga dia mandaitra iny raha vao. Ka eo mihitsy no tiako hotenenina aminao fa tsisy zavatra niova e, ny teo ihany no teo. Ha! Dia inona no mahatonga an'izany? Ny teo ihany, ny teo ahoana ry Lefana? Tsy mandeha ny tsena hoa. Iza aloha tsy milamina, ny eka efa natao antsaka sy andavany aby nga le. Ka tsy henonao ve ny teniko teo hoe efa narahana daholo ny rehetra rehetra, efa nafafiko eran'ny zoron-trano efatra ny rano, sady efa naninona ity izy, efa tsy mampiasa tongolo gasy zay ato. Inona anefa izany fofona tongolo gasy manetoeto izany? Eh, eh, tsy Izany anie le fara fady e! Tsy ato aminay izany fa atsy amin'le olona atsy ambadika atsy. Ka tokony asiana fiheverana zany, ny sakamalao tsy azo atao, ny persil fady eh! De le mampiasapasa zavatra vita vazaha poudre reny tsy azo atao reny eh! Creuser-nio ihany no mety. Ka henoinao anie e. De voatabia. Henoy anie. Oh ry dada Tsimba, ka zany ve fanaovana saosy rehetra rehetra misy azo ampiasaina? Henoy aloha fa ialahy ve te handroso sa tsy te handroso e? De ny henakisoa koa tena fady. Ka eo mihitsy zao ary ny isan'ny olanako. Hatramin'ny nanajanonana ny henakisoa, misy olona mba miditra ihany fa rehefa hoe tsisy henakisoa dia lasa izy miverina. Efa tsy manao henakisoa intsony ato. Olona aman-jato maro ry lefara makao amiko ao fa tsisy milaza tsy mety raha tsy ialahy ihany ah. Dia inona ary izany no mahatonga an'ilay tsenako tsy mandeha e? Ahoana re izany e? Zao e! Zao! Za moa ty maika ho any Ambohibary satria fivorian'ny inona izy teo? Ny mpitaiza sy ny mpanandro ary ny mpitana ody isan-taona dia androany ny fotoana tokony ho andehananay any. Ah, dia hoe Za rehefa somary tara kely fa tokony efa omaly hariva dia nandeha fa misy hevitra ihany ty. Ah. Andraso aloha efa aty antsikinako aty ihany le izy de Inona indray izao ty? Dia de ty tsy rano intsony aty fa ty ranomason-jazavavindrano ty. Inona hoe? Ranomason-jazavavindrano. Ranomason-jazavavindrano? De ty raika ty a, ty ty volo a, volo aza volona voromahery fahiny satria teto Madagasikara nisy voromahery betsaka indrindra eran-tany. Tsy ahitana intsony itony a, de ty iray farany ty a. Ty zany aho vovopaty avy amin'i dadabe ra Emile zay no tena chef be a zao asanay zao fa tena reto zavatra anaky telo omeko anlah reto a tena mahomby ary ary reo e reto ry izy reto kay zao fampiasana azy le kisoa aloha tsy azo atao tsony mihitsiny ee de fanampin'izay a. Reto zavatra reto zany alevon'lah ao antokonan'le izy ty ato, ato am'le olona tsy tia lah e. Hay. Eh, ia ty anarany teo? Ikala Zelina. Eh, de ataovy eo antokonam-baravaran'ny. Ary alevinao daholo izy telo reto. Kendreo mihitsy eo am'le misy diavin'le olona miditra makao an-trano, atao lavaka telo samy hafa. Tsy akambana, henoy tsara, tsy akambana fa atao lavaka telo dia atao eo amin'ilay handingana ny olona mihitsy. Mazava. Zany ve ry dada tsy mba ho mora tanterahana aminao? Ho maninona? Any an-tokonan'olona ianao no hiady lavaka. Ho rehefa te handroso ilay fa angaha ialahy amin'ny atoandro no andehanao an'izany fa sasak'alina e! Na le mbola tsy misokatra iny ny masoandro, amle tsy fa mbola tsy amin'iny amin'ny 4 maraina amle misafo helika iny kary. Henonao izao zavatra tsy fantatrao, izay mpanao hotely tony anie mifoha maraina be e! Amle vao misafo helika hoa ny kary amin'ny 2 zany na amin'ny 3 any ho any. Sama misafo koa kala sel aloha Fa maninona, inona aloha ny antony hanaovana an'izany any aminy fa nga tsy ny ato amiko no tokony amboarina e? Ny ato amin'lah efa tsy mety fa izy koa mety manao matoa tsy mety ny ao amin'lah ao e! Azon'lah ve izany sa tsy azon'lah? Eh, azoko, azoko ihany fa. Ataon'lah zany izay hampitontongana an'io tsenany io, mba tsy hampandeha an'io intsony dia mba azahoan'lah ny client-ny. Efa ho hitan'lah fa ho lasa labo ireo client ao ireo, ary tsy hisy olona intsony eo. Nen'lah miroborobo be ny azy mitsipozipozy. Mampiasa saina le izy. K'inona no olan'lah amin'izany, alevinao tokoa nambaravara fotsiny letsy ireo dia vita. Eny ary e. Tsy atao angady be a! Angady kely. Angady kely ahoana izany? Le angady kely le fangadiana zaridaina reny. Fady raha vao angady le misy menak'omby reny tsy azo atao indraindray menakisoa no ataon'ny olona amin'ireny. Fa mankany an-tsena dia mividy an'ilay angady kely fanaovana zaridaina. Azon'lah. Dia tsy asiana dongona mihitsy fa atao marindrano. Zay. Aza atao fantany zany hoe nisy zavatra napetraka ialahy ato fa tonga dia mametraka an'izay fotsiny ialahy dia vazo vovoka fotsiny dia vita. Dia ity le ranomason-jaza vavin-drano izy ity e? Ity zany araraka sa atao amin'io tavoahangy kely io fotsiny? Amin'izao paoziny izao fotsiny fa raha vao mivoaka atao io an, dia manolaka an'lah io raha vao vaky ato an-tranon'lah ato. Tsy azo sokafana mihitsy io. Eny ary e. Mazava amin'lah zay. Dia ahoana indray izany ny fandehan'ireto izao? Ny fandehan'ireto ohatran'le mahazatra ihany. 1500 ariary miampy 50 tokana. Ay. Mety. Dia tonga dia tena azo antoka ve aloha ity fa sao dia manao ohatran'ilay teo ihany ny volako miala nefa. Fotoana maika fa iaho volako dia andeha dia ataovy izay ampanaoviko an'lah ry lefara. Volako miala nefa tsy hitako izay vokatra. Ye ye andramo loha io. Miandry e! Ah? Ahoana? Kay ve efa eto ambony fandriana sady e? Reraka aho dada. Mila Ka nga efa voahidy ny tsena ao? Ie, efa voahidin'le zily teo aby. Petraha aloha dia hivavaka isika dia afaka matory e. Petraha aloha. Ah, Ataovy e. Inona ary ty ataovy? Tena te hatory aho. Ka tsy azo atao rahampitso izany e. Aza manao an'izany fa ny fiainana tsy misy an'Andriamanitra izany anie tsisy dikany e. Tokony samy manao anakapohany fotsiny dia vita ka. Laza ohatran'ny. Mipetraha hoa, aza kamo lahy be ohatran'io. Ah, alefaso. Andriamanitro ô, misaotra Anao izahay satria lehibe ny fahasoavanao aminay. Ianao no mbola nahatoy izao anay ary mametraka ny fiainanay izay eo am-pelatananao amin'ity alina ity. Tompo ô, aoka anie ny elatrao masina no homba anay ary hiaro anay amin'ny ratsy. Dia ho alina ho feno fiadanana avy aminao anie ity alina ity. Dia voatahinao ny andronay rahampitso. Amen amin'izay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zay. Mba hendrihendry moa fa aza manany ihany fivavahana ohatran'io e. Efa mandeha mifandeha amin'ny fotsiny koa le vavaka reo. Zanak'olona jentilisa tsy mpiditra am-piangonana. Zay ihany mahavoa an'io tsy mpiditra am-piangonana. Ataonareo aby ny zavatra rehetra rehetra tsy fanao ty sady mivavaka e manatona Mangina moa e. Tsy fantatra intsony hoe inona no Matoria marina. amin'izay. Zay no mankaleo fa tsy le mivavaka le toetranareo. Dia tonga dia vonoy io jiro io fa za mbola ho any amin'ny WC. Eh. Dia hidio ny trano rehefa avy any nareo. Raharaha manahirana koa rangahy ty a! Dia ahoana ny handevenana an'ity toa misy jiro mirehitra kay eo an-tokotanin-dry zareo? Sss. Ary amin'izay mbola tsy maty jiro izy fa mbola ao izany mbola tsy matory a! Tena tonga dia ho tratra eto ary vao izao no manao an'ity amin'izy mbola tsy matory izao. Tsy maintsy hiandry azy ho maty jiro zany vao manao an'izay zavatra izay. De ahoana re andeha hiverina ve sa ho andrasana eto? Tss. Aleo rangahy de andrandrasana eto aloha. Amin'izay hita tsara hoe io fa maty ny jiro de afaka manao ny asa. Aiza moa le zavatra teo? Tss! Ary niraraka aby le rano kely. De ahoana ity? Ratsy sarona koa nanaovan'le rabainina an'le tavoahangy. Ss! Zay fandehany any rangahy de fandehany fa de io tavoahangy io zany ny alevonao. Zay zany. Eny ary fa mbola mivezivezy misy mivoaka any an-tokotany ry zareo. Tena ho ratsy ity raha izao no mitohy an. De any firy reto vao hatory? Nefa izao efa 11 latsaka fefany. Mba alim-pandro koa zany ra olona. Hum. Mahakamo mihitsy koa aloha te olana amin'ny tsy fandehanan'ny tsena ity e. Aiza ve rangahy dia maty atoka foana ianao ny sasatra. Ny ato amin-dry zelina nefany an, ohatran'ny mitombo tsisy farany mihitsy ny olona mihinan-kanina ao. Sady ny tena halako mieritreritra azy an, rehefa lany ny sakafo ao aminy zay vao mba misy manontany ve rangaha ato? Ah, zay fa maty ny jirony. De ahoana, tonga de ho alefa sa nefa izy zay aloha mbola azo antoka fa mbola tsy matory na de atao hoe maty aza ny jiro a. Alao andrasana kely 10 minitra eo e, tsy efa hiesona ve afaka 10 minitra? 10 minitra atonony tsara na fefak'adiny. Oay, ny angady indray kay no adino. Aleo aloha hiverina haka an'izay. Mandreraka koa ry zalahy dia nafindra toerana indray ilay angady saika tsy hita velona. Dia aiza re izany ny asiako an'ireto e? Ity nefa izao misy vato. Dia aiza eto? Tsy maintsy hoe eto izany, lavaka telo. Ndao alefa haingana ary fa sao dia tratra eto. Zay ka, tsy voatery atao lalina be ty. Zay aloha zany vita iny indray. De aiza indray ny asiana an'ity? Eto. Oay! Mirehatra indray ny jiron-dry zareo. Aleo hiala. Fa ahoana? Henony ary ve sa tena henony e? Angady mitsatotsatoka iny tokoa ve moa tsy ho henony? Ary tena mbola tsy matory izy izany an! Dia ahoana ity? Ohatran'ny tsy azo antoka. Zay ka, zay fa maty. Dia ahoana tonga dia hiverenana indray sa tena ohatran'ny hanahirana ity fa ho atambatra ko lavaka iray ireto a? Ho ela loatra izany. Aleo aloha hitsaitsaika hiverina indray ary. Eh! Fa iza io? Eh! Inona no ataonao eo ô? Vonjeo olona! Mpangalatra e! Vonjeo e! Vonjeo e! Aiza dadanareo? Ah, Rangel! Salama? Salama f'aiza hoa dadanareo? Mbola matory izy e. Fohazy tany fa ilaiko. Andro vao amin'ny 6 izao, sady tsy fantatra hoe inona no hamoazana azy tao. Mandehana fotsiny loha e! Aza be resaka. Haingakaingana fa za maika. Ndraso eo ary e. Dada! Voaza fa misy mitady nareo. Eh! Ahoana? Voaza fa Razelina tonga maraina be ao manakotaba be ohatran'inona. Fa ahoana hono? Tsy fantako fa ndana makany loka, ohatran'ny olona romotra. Eh, inona letsy anontanio inona ny itadiavany ahy? Ndana nareo makany. Ss! Za rehefa niroadrasina ohatran'inona hoe fohazo tao. Ss! Haingakaingana Rafara fa za maika. Fa ahoana? Ela be ohatran'ny inona? Fa ahoana? Inona no tadiavanao ahy? Aza mody adala eo fa mpamosavy lahy efa hita mivaingana be zao. Maninona? Mpamosavy tratram-body omby ity mbola mandà eo ihany. Oka kely ny vavanao Razelina a. Dada fa inona izany? Inona izao ilay zavatra nalevina tao an-tokonam-baravarako tao tamin'ny Oka alina? kely ny vavanao a! Sao dia mba ahitanao loza izany? Iza no lazainao fa mpamosavy? Ianao rangahy ity nanitrika zavatra teo an-tokonam-baravaranay tao tamin'ny alina? Iza no nilazanao an'izany? Nga hitan'ny masonao nga izany? Masoko mihitsy no nahita anao. Aiza ny porofo ilazanao fa zany no nanao an'izany tany an-tokonam-baravaranao sao dia mba hahita raharaha amin'izany a! Eny e, tsy misy ny porofo fa enao tena enao mihitsy no hitako tao io hangezanao, ny halavanao, ny fandehanao, dia avy eo aho nanenjika dia nihazakazaka be enao tonga dia niditra tato an-tranonareo. Tena ho tazomiko amin'izany vavanao izany ianao fa manendrikendrika olona a! Satria enao indray no hitazona amin'izany? Ka zavatra tsy nataoko no nolazainao fa nataoko ka! Ny angady kelinao ary mbola taraiky eo. Aiza ny halalako an'izay angady niraidraisinao tany ananona tany e? Ndao mihitsy ianao aloha miverina any zao dia esory ny zavatra nalevinao ao mialohan'ny hanokafako tsena. Oadray! Aza mba miteniteny foana moa ianao e, endrikendrehanao amin'ny zavatra tsy nataoko mihitsy aho. Nareo no tsy mpiditra am-piangonana. Inona? Ianao no tsy mahalala fivavahana ko za no endrikendrehanao amin'izany. Izao fotsiny no teneniko e, rehefa tsy hanao arrangement ianao dia any amin'ny police-tsika mifampitady. Arrangement amin'inona? Ndana mandeha any fa manatitra ady vao maraina aty aminay aty fotsiny. Eh dia hifankahita tsika zany. Ataoko samy eto e, aona no tsy hifankahita? Lehilahy lehibe tsy manaja tena. Lasalasa any ianao fa tsy mahatsiravina. Zay zany madamzelle a! Hum. Sao tapaka fotsiny ny torimason'ny olona. O ry dada a! Fantatro dia fantatro a! Fa ianao tokoa no nanao an'izay fanafody gasy izay any am-baravaran'i Razelina any. F'inona koa izao no mahatonga an'lah miteny an'izany? Sao dia heverinao fa zazakely 2 taona ary aho ka tsy hahafantatra. Fa vao elaela fotsiny ianao no tsy miverina dia nitsiriako ny zavatra nataonao fa tsy tazako hoe taiza ho aiza ianao, tsy tsy ao an-kabine ianao, tsy hitako hoe nankaiza, tsy ato anatin'ny tamboho. Ee, dia taiza fotsiny ianao izany? Tsisy idiran'lah zany. Dada ahoana no tsy hiditra amin'izany e? Mahakasika antsika ato an-trano izany dia mila miditra. Koa raha ohatra moa izany koa nodarohan'ny olona tany nareo, notsofan'ny olona souffle tany dia inona? Anah zany. Fitsaram-bahoaka efa be dia be eran-tanàna ity. Anah zany hoa fa mangina ny vavan'lah. Mba misaina ry dada. Tena manahy miafina aminareo mihitsy. Elah ty letsy tena mahakamo ahy mihitsy a. Fa dia manoko ny ainao mihitsy ianao amin'izany fitiavana fanafody gasy izany dia. Heverin'lah fa tsy tombontsoa ho antsika iraisana ihany ve ny zavatra nataoko? Ie fa raha fahavoazana fahavoazan'iza? Iraisana koa, anao irery ny anao raha ohatra voa tany ianao a! Ie, ka inona ny olana? Ka mba mampalahelo ahy ihany ve Tombontsoa ray. an'lah no mahatonga manao an'izany. Zao zao anao zao rô malaza ratsy amzany hoe mpamosavy ny raiko dia ahoana? Eo Ka anatrehan'ny namako. aiza ny vavolombelona ahalalany fa za no nanao an'izany e? Ka Nga nisy hitady nahita? ka Izy hitady irery. vavolombelona foana ve ianao ry dada vao hanaiky ny zavatra nataonao a! Za izao efa mahafantatra hoe nanao Ka an'izany ianao. sarotra kosa anie letsy ny hiaiky hoe eny ary fa za no nanao an'le izy e. Nareo moa dia te didohanareo teo dia tsy azo atao n'inon'inona, mbola ho tratran'ny patsa iray tsy mivaha ao anareo fa ataovy ihany io ataonareo io aa, dada Rabe anareo mantsy hiaro anareo Dia inona amin'izany. ary izany ny ataoko an? Tohizo mivavaka ry dada dia aza miverina manao an'izany intsony ario daholo izay fanafody gasy ao aminareo ao a! Tsy mahasoa ireny ry za, akotsiny any ohatr'izay lanin'ny kary, rehefa tsy nety ohatr'izay ny tsena dia efa tsy ho intsony izany ny mahavelona azy. Dia efa miomàna aloha nareo fa tsy fantatra izay ho ataony any fa raha mitory izy a, dia zakao any ny anao. Hein, dia raha hitory izy dia ahoana hanitsoka ahy koa izany ialahy homba azy? Ahoana moa ny hiarovako anareo amin'izany? Azafady! Maninona tsara hoe le ty? Elah ve zanako sa inona ko e? Inona izany no ataoko? Aminareo mieritreritra inona no ataoko? Mangina ny vavan'lah ko. Ka tsy ho vitan'ny mangina ve fa raha misy fanontaniana mipetraka amiko taiza dadanareo dia ataoko hoe ahoana? Tsy fantatro hoe ko. Zany ve dia ho sarotra amin'lah ny teny an'izany? Tsisy n'inona fantatro hoe zany, zay fotsiny. Zay fa za zay dia mampitandrina an'lah le miandry a. Eny e. Azafady Madamozely fa manao kotaba anao aty ahako a. Hanao inona sady za zao mbola sahirana. Fotoana fohy fotsiny mba angatahako aminao re fa mba hifonana e. Raha mba manana fotoana kely hiresahana amiko ianao. Inona fa maika aho e? Tsy izany fa mahakasika an'ilay adinareo sy dada e. Izay no ahatongavako eto. Tsy azoko izany. Tena mifona aminao re za amin'ny alalany e. Ee, azafady. Tena mba aza aza mba atao mahoraka zany zavatra zany fa Ahoana tena. mihitsy moa fanafody gasy be reny no alevina eo tokonam-baravarako? Eny e, ekeko fa tena diso izy fa mba mifona re madama mba tsinjovy re ny fiaraha-monina dia mba za re jerena e. Hitsinjo ny fiarahamonina ko maninona no tsy nandinika hatramin'ny voalohany? Tokony tsy nanao foana nanao foana ohatr'ireny. Ka zay nefa teneniko anao hoe raha za no eo amin'ny toerana dia hitako ny nataoko fa izy re tena tsy haiko izay manjo azy fa ohatran'ny tsy tompon'ny tenany intsony anie izy indraindray e. Ka be fialonana be loatra koa nareo ko. Mahita ny tsenako mandeha dia ireny ny atao. Eny e, tonga dia tena miala tsiny re fa tena lazaiko aminao anie Razelina fa misy rangahy be izay mihitsy ny fototr'izao olana izao e. Izay no ohatran'ny mampiana-dratsy azy mamporisika azy manao an'ity tsy fanao rehetra ity. Eritrereto hoe asainy mandroaka dian-tongotr'olona eny an-tsena ary ve dia ataon'i Ngarainy tokoa izany? Inona no irarahiko an'izany? Tsisy idirako mihitsy izany. Tena mba mifona amin'ny lalam-paladia re aho madama. Ee, ka efa en cours ny afera e! Mba Efa mandeha any. Tena raha mba azo atao re dia mba ataovy izay ifanarahana fa raha ohatra anie ka voa amin'izany izy dia za koa tsy maintsy tafiditra ao anatiny satria raiko iny e! Inona no ifanarahana amin'izay mpamosavy? Tena mahamenatra anie madama e! Mba olona tena hoe mivavaka izy a, mifijery azy andavanandro nefa dia reny ny fiainana ohatran'ny hoe sanatria ve zany hoe masirasira sa hoe amboadia mitafy volon-janak'ondry fa. Tsy aleo ihany ohatranay. Tena ny tena ry menatra e! Marina. Sady maninona koa moa tsy izy no tonga maka aty e! Inona no isoloana tena azy lehilahy lehibe ohatrin'iny? Zany zao avonavona daholo. Eny e! Izy nge tsy hoe tsy ho avy eo e! Fa raha ohatra hoe mba fantany izany hoe mba milamina ianao tsy mampiakatra ny raharaha dia tsy maintsy ho avy eo ihany izy fa za zany ohatran'ny hoe mba misava lalana fotsiny anie e! Humm! Izy mihitsy no ilaiko tonga eto, amin'izay hitako izay atao. Ao ary fa dia mba andraso aloha izy e, izay no mba iangaviako anao. Izao aho dia hiteny aminy. Zay fa ilaozako ianao aloha. Misaotra an'lah letsy ry Miandry e. Misaotra an'lah ihany aloha fa raha tsy elah angamba saika hafahafa ihany tokoa le raharaha teo. Malamina le izy. Ah, raha tsy teo tokoa moa izany dia taiza ny niafaranareo ohatr'izao? Any ve moa ho hita visavisaina fa dia efa zay aloha ny lamina iny e. Ah, ka zay ilay hoe mba henoy ihany izay na zanaka ary e. Hum. Indraindray mba misy zavatra mahasoa ny avy aty aminay aty na dia tsy atao tsinontsinona ary indraindray. Dia isaoran'Andriamanitra aloha izany tsy Dia zao koa no efa naninona. fanapahan-kevitra noraisiko, efa nadaboka any daholo ilay resaka rano sy ny karazany. Sy efa hita ny tsy fetezana fa mpamitaka olona fotsiny le Ratsimba Ratsimba iny. Ohatran'ny nitam iny ihany Rabry e. Salama Rabry. Ah, salama. Manao ahoana? Manao nareo mianaka? Salama tsara. Dada, andeha kely aloha fa. Ie, atao ataovy tsara letsy le zavatra ao. Azafady aloha Rabry fa ohatran'ny misy zavatra ataoko kely a. Tsy maninona ka. Loza kely nareo. Ie. Daona Angafara. Ohatran'ny hoe nampiantso ahoana ianao? Tsy izany fa zao, saika hoe ho averina indray le henakisoa satria le hitanao le nijanona teo ireny de saika hoe ho averina indray le izy nefany an mieritreritra aho hoe le izy nefany lafolafo le entana. Za anie gaga aminareo e. Mbetika anareo mividy Ka tsy hita e! Zao ty miverina indray. Ka mba neritreretina ho nety kanjo nisy olana. De tsy hitako, za reny tena miasa saina be hoe ahoana ihany le tsena, le tsena tsy mandeha foana anie no mahatonga an'izany fiovaovana zany e, na ny fiovan-kevitra ary le tsena tsy mandeha io mihitsy, zay foana no mahatonga anay miova hevitra lava ity. De inona ary no tena fanapahan-kevitra farany e? An? Handray henakisoa ve nareo sa? Mety handray ihany angambany zany fa atao kely. Asiana henakisoa amin'izay atao kely aloha hanombohana azy indray amin'ny lahana tsena. Ka le valin-teninao ohatrany hoe mety. Saika saika ho ajanonay indray le izy fa mahita anao eto aho zany zao de ohatran'ny tapa-kevitra indray aho atao fa kelikely no raisina. Hafa indray izay. Hay, de andray zany nareo de atao kelikely le izy. Ohatra hoe eo amin'ny 3 kilao eo zany mba aterinao de ataontsika isaky ny 2 andro. Fa tsy atao isan'andro. Ohatran'ny kely loatra kosa izany e. Ka vao manomboka indray anie izao e, mamolaka tsena. Zay angaha? Hum. Fa sao dia tokony hiverina amin'ilay mamay ihany nareo? Ireny mantsy no tena azahoana vola haingana sady azahoana tombony kokoa. Misalasala aho zany Rabrito, marina le hevitrao nefa tsy hita be ihany ity. Ataoko hatramin'izay nety ihany le izy e. Sss. Ohatran'ny manenjika kely ihany anie ny eritreritra aloha e. Tsy afeniko anao zany. Manenjika ahoana ary zavatra Ka entaka halatra any amin'ny tsisy atahorana zany Rafara. Eny e, le izy anie aloha efa hatramin'izay ireny hoe tsisy atahorana fa le saiko mihitsy Eritreretinao fa za zao hatramin'izao a, nanao an'io zavatra io, tsy mbola nisy paimpay zany hatramintsika amin'izao miteny izao. Dia ahoana? Zay ho'ako, za ange manoro hevitra anao zany e, de asakasakao ihany. Le vidiny moa ohatrinona le izy moa? Le 6000 iny ihany. 6000? Hein. Raha zany kosa Sady- aloha no jerena anie tena tombony be mihitsy e. Sady amin'izao ny ihany koa ohatra niakatra hono ny vidin-kena amin'izao a. Zany an, de miakatra De koa zany ny aty amin'ny hotely ny De zay dikany. manko no lazako an'izany hoe mety tsy azo tombony firy nareo. De araraoty ihany le izy. Ndao rangahy de tapahana ary ny hevitra. De vina zany zao ianao manana entana? Ny entana ange misy foana e. Fa miankina amin'ilay commande-n'olona hoe raha mila firy nareo de vonona foana ny entana amin'izay. Ie. Aleo ary fa handinika kely aho de miteny aminao hoe zao no, mba antsoiko ianao, numéro anao ataoko tsy miova? Tsy miova, fa aza atao ela a. Be dia be manko ny mi-commande an'ilay izy de sao de taraiky eo nareo. Rahariva ihany e, rahariva ihany aho de miantso anao. Eh, tsy maninona ka. Ok ary e. Eny ary. Ory miandry e! A? Fa inona ny antony nangalan'ny polisy an'i dadanareo tao? Henjana be ry madama a! Fa ahoana? Afera maloto mihitsiny. Tsy azoko. Ka le rabri iny ihany e! Resaka rabri. Maninona? Nividy entakalatra tamin'ny rabri izy. Rabri io tsy haiko hoe manao aferaferana kisoa maivana any ambadika any dia dia amidy mora be ilay izy a! Zao mipoaka ny raharaha. Andriamanitra ô! Dia tratra zany? Tratra dia izy roalahy zao lasa tafiditra any. Rabri? Ie. Loza! Kay ve? Tena afa-baraka anay Saika madama. niara-nifafa tany aho zany ko. Fa ahoana? Ka za ko efa nampidirin-dRabri tamin'izay resaka izay, soa ihany aho fa tsy nanao. Kay ty Rabri ty zany tena sefon'ny mpangalatr'omby mihitsy raha azoko tsara a. Fa nga omby ihany? Ka ataony daholo anie e! Hum. Kisoa aloha no namidiny taminay. Fa tena mpangalatr'omby koa kay izy araka ny feo. Tena loza izany. Izany ve tsy ho 5 taona an-tranomaizina farafahakeliny? Tsy fantatro mihitsiny fa ohatran'ny hafahafa be ihany ilay izy a. Satria ohatran'ny tsy azo anaovana arrangement mihitsy ilay olona, koa na hanao arrangement moa inona no no ataonay eo izay olona tsy manam-bola. Ireny efa hitanareo ireny ny fiainanay teto. Ka ny problème an-dRadiko nge ry Razel dia izao e. Izy ity tsy hita olona mpivavaka, tsy hita olon-dratsy ity fa mivavaka izy tena mafana fo, izay ny ahafantaran'ny olona azy, nefa rehefa mandinika ny fiainana anao mijery ny zavatra misy an, tena olon-dratsy, mividy entan-kalatra ko, manao afera maizimaizina ko, efa mivoaka alina manao dadarabe, tsy fantatra intsony izay zavatra tena hoe inona no tena ao anatin'ny lohany ao fa dia ataony aby ity karazana asa ratsy rehetra ity e. Tsy dia nampoiziko loatra hoe ohatr'izay ny toetran'i dadanareo. Dia ny fahafantarako anazy koa, nahatonga mama nisaraka taminy koa dia ohatran'ny hoe mifoka rongony dia ohatran'ny hoe mpiloka dia mpisotro sy mpimamo lava, ohatran'izany koa ny fiainany taloha no henoko. Hay moa nisaraka izany ny ray aman-dreninareo? Mbola madinika mbola tsy dia tena ary saina no efa lasa mama, nanambady olona hafa fa tsy zakany intsony. Dia ohatran'ny izy iny nanafy kilema tamin'ny fivavahana iny sisa no nataony e, kay moa izy ity reny, reny iarahantsika mahita ireny. De zay zao le tsenanay zao an efa tsy voarina tsony tao anatin'ny efa ho herintaona zao efa tsisy tsy vanona tsony le tsenanay e. Nefa ny tsenanareo iny tena nalaza voalohany indrindra teto. Ty Zay vao nanao daholo izay manodidididina anareo. Fa ny tsy azoko manitikitika ny saiko hoe ianao koa ve zany ohatran'ny hoe manao an'izany zavatra ataony zany fa ohatran'izay mantsy mampimenomenona azy ao hoe. Manao inona e? Le hanina kikikiky sa inona fa zay mantsy mampimenomenona azy hoe matanjaka be hono ny Tsy misy dadarabenareo. manao an'izany zany. Mandeha amin'ny fahamarinana fotsiny dia zay. Dia hitany koa nareo hoe le tsy mpiditra am-piangonana sy anona dia ohatrany hoe zay vao maika na na nampieritreri-dratsy azy hoe manao an'izany ianao. Ee, zany ary efa nanenenana fa zao zao hanomboka hiova amin'izay fa ohatrany efa miharatsy ity fiainana ity. Tena marina e. Sady hita amin'izao mihitsy hoe rehefa mivavaka dia aleo tonga dia tena hoe mivavaka e. Marina aloha izay e. Fa zao koa araraotiko ihany ny fotoana ifampiresahantsika eto fa za moa zany nikatona ny tsena za hitanao hoe miankin-doha amin'i dada foana amin'io tsena io de zao zao ahako a tapi-dalan-kaleha tsy haiko hoe inona zany mba hivelomako fa sao de mba misy zavatra mba azoko atao ato aminao ato mandra-pahitako izay tena ho hita aloha. Ka Mampatahotra anah anie ry Miandry le teny hoe ze adala no toa an-drainy e. Aa ze heloky ny ray kosa aloha tsy heloky ny zanany e. Ataonao jerena kikisanao ao am-bilaniko ao koa a. Tsy manao an'izany aho fa tsy zara raha ve mba misy mpiantra sy olona mba tsara fanahy ohatranao mandray ahy ko zany ve de ho mendriky ny ho valiana zavatra ratsy e. Fa ianao ve aloha moa nianatra nahandro e? Izay no tiako hanontaniana. Izy tena nahavita. Ianao izany inona no tena andraikitra tao amin'ny hotelinareo tao? Manara-maso an-dry zalahy mpahandro sakafo aho koa dia miantsena, izay izany no tena ataoko ao fa efa nahavita fianarana tamin'ny resaka nahandro aho, manana certificat mahakasika an'izany mihitsy ary aho. Izany ve? Ie, haiko daholo ny resaka momba ny lakozia rehetra, hatramin'ny patisserie. Mampisalasala ihany nefa tsy haiko. Mba, mba ataovy moa madame Zella izay mety fa tena ho aiza ary aho e? Mety angamba ry Miandry a! Aleo aloha hifandinika izay mivady dia teneniko eo ihany ianao. Tsy haiko manko izay hevitry ramosehako. Eny e, mba ataovy izay mety dia mba aza atao tara ny rahampitso fa mampiasa saina be ny ity e. Lova hita eo e! Eny ary e. Dia misaotra betsaka mialoha izany e. Vaky mpitaratra. Ireo nilalao ny tantara, i Aina, Mbola, Solofo ary Hery.